Ny 2 Desambra ho avy izao no anomboka ny fitaterana ireo milina mpiara-herinaratra hanorenana ny toby famokarana angovo mandeha amin'ny solika izay apetraka eny Ambohimanambola. Tonga tany Toamasina ho malalaka misy niara nijery tamin'ireo tompon'andraikitra isan-tsokajiny ny asa tokony ho atao amin'izany ny Praiministra Christian Ntsay. Mafimafy ny asa miandry amin'ny fitaterana an'ireto milina ireto izay milanja 70 taona ny iray. Nanjohy ny lalam-pirenena faharoa ireo tompon'andraikitra nijery akaiky ny asa rehetra tsy maintsy atao anamafisana ny tetezana miisa 13 andalovan'ny fiarabe hitatitra ireto milina ireto. Vita omaly tany Abidjan, Côte d'Ivoire, ny famaranana ny fifananana Matez en 180 secondes. Norombahin'ny Sandra Ranaivomanana izay nisolitenan'i Madagasikara ny loka fahatelo. Mpianatra manomana doktorat ao amin'ny Institut Halieutique des Sciences Marines any Toamasina izy. Tanora mpianatra miisa 20 avy amin'ny firenena maro samihafa no nandray anjara tamin'ny dingana famaranana iraisam-pirenena ity lalao ity. Lelavola roety sy iray tapitrisa francs CFA no azon'ny Sandra Ranaivomanana. I Antoine Ide avy any Belzika kosa no nandrombaka ny loka voalohany ary Viviane Kotutu avy any Togo no nibata ny loka faharoa. Namerina nilaza ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina omaly nandritra ny fanokafana ny tsenaben'ny fizahantany sy ny tsenaben'ny asa tanana fa tsy maintsy vitaina mialohan'ny fianamben'ny vondry ny fampandrosoana ny faritra atsimon'ny Afrika na ny SADC ny volana Aogositra 2024 avy izao zany ny fametrahana ny toeram-pitsangatsanganana Laky Arivo Etsivato. Nidina teny an-toerana nijery ny fandrosoan'ny asa ny sekretera-panjakana misahana ny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana Gérard Andriamanoisoa ho malalaka misy. Filaran-tany 9 hektara no tombanana ho arovana amin'ny Andiambalala amin'ny taona 2024 avy izao raha nitatitra avy eo anivo ny ivon-toerana famongorana ny Valala eto Madagasikara amin'ny alalan'ny angidimby ekipa an-tanety ary ny fanafody famonomba lala voafantana no iantoana ny fahombiazan'izany ary hoentina iarovana ny tontolo iainana. Tonga nitsidika ny foibe ny ivon-toerana famongorana ny Valala ao Toliara moa Saïd Lanaoui avy amin'ny FAO izay stady manam-pahaizana momba ny Valala ny 12 hatramin'ny 20 novambra teo. Tsara ny vokatra azon'ireo mpiangaly haiady judo malagasy izay nandray anjara tamin'ny Open Dakar. Samy nahazo medaly avokoa izy telo mirahavavy. Norombahin'ny Romaika Rinasoa Benandro Andria Mahadisoa ny medaly volamena teo amin'ny sokajy latsaky ny 750 kilao. Medaly volafotsy kosa ny an'ny Ideal Soa Ramorasata teo amin'ny sokajy latsaky ny 250 kilao ary medaly alimy kosa no azon'ny Camille Andrianjavitsalama teo amin'ny sokajy latsaky ny 250 kilao. Amin'ny faninana tamin'ny sokajy judo avokoa moa izy telo mirahavavy reto raha ny vaovao nampitain'ny Fédération Malagasy ny judo.